Miarahaba antsika rehetra rehetra. Aty izany manomboka eto ny lalana mankany mankany Hollande indrindra lany izany. Ny andro tsinona mahafinaritra, mipoaka ny andro dia mandehandeha. Moa androany koa alahady dia miarahaba ny rehetra rehetra Madagasikara any tratry ny tratry ny fetin'ny reny amin'izao alahady mahafinaritra izao. Dia entiko kely nareo mankaty Hollande fa fa mbola aty an-dalana. Mahafinaritra ilay andro, mafana ery. Dia mirary lahady mahafinaritra anareo an. Dia azo daholo an. Izao ny lalana aty izany. Ny autoroute. Somary mangingina fa tsy dia week-end tsena dia tsy dia be hoe embouteillage firy. Dia arao foana ny pejy fa fa mihoatra hoe manao beauté beauté dia indraindray tsika hoe mba mandehandeha ihany koa dia dia ohatr'izay sy ohatr'izay na hoe mahandro sy ny sisa sy ny sisa. Izay afaka rehetra afaka azo zaraina dia afaka zaraiko aminareo. Izay izay fa mirary soa daholo a dia bon dimanche dia kopakopa tanana daholo izay mijery anah fa izay veloma.